fifaliana riavana malala amin'ny tarehimeramera no andraisana anao indray iona antsika toy izao iainy ny ten'Andriamanitra ampahafantarany sitrapony ary izay tokony inanao koa hahasoanao antsaranao. Ho aminareo izay olom-bofidy araka ny fahalalana rahateo izay an'Andriamanitra ray amin'ny fanamasinana ny fanahy ho amin'ny fanarahana sy ny famafazan-drahany Jesosy Kristy ampitomboina ho anareo ny fahasoavana sy ny fiadanana. Amen. Alakamisy 7 febroary 2020 imanjina antsika no hevitra hoe mamonjy ny tenin'Andriamanitra. Andeha riavana idera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Indro maso Jehova mitsindro izay matahotra azy, dia izay manantena amin'ny famondram-pondry mba hanafaka amin'ny fanahiny amin'ny fahafatesana sy hamela azy raha misy mosary. Ny fanahintsika miandry an'i Jehova, famonjenantsika sy hampingantsika izy, fa izy ny faliny fotsika satria ny anarany masina nitokitsika. Jehova, aoka ny famondram-pono hitoetra aminay araka ny anantenana ianao. Amen. Ivavaka isika. Ry Jehova Tompo-Andriamanitra io, Andriamanitra papahery ianao, ka mahay mampiaiky ny olonao ny famonjena ataonao no ny serinao, tsy hay tohainy. Midera sy mankalaza narinao masina izay Tompo noho izany, ary mivavaka aminao. Tompo, malona ny fahalemena izy, dia matsiaro ny tenanay izay, ko mangataka ny famondram-ponao. Mamindrafo aminay, mamelany erikay, afao izay. Fa ny fananao masina izay lazava aminay ny fanambarany teninao, ziovakinina aminay, iavozanay amin'ny fanomponanao, ampitomboanay ny finoanay, amantaranay ny sitraponao Andriamanitra. Anaran'i Jesosy Kristy no angatanay izany mivavaka izany. Amen. Ravana malala, ny ofinainao antsika amin'ny teny ity dia hitanao amin'ny boky Isaia 7 ny 1 hatramin'ny 1:12. Mivaky toy izao anaran'i Jesosy. Ry Ziona, izay mitondra teny soa mafaly eo, miakarana tendrombohitra avo. Ry Jerusalema, izay mitondra teny soa mafaly eo, asan-drato mafy ny feonao. Asan-drato fa aza matahotra, lazao amin'ny tanànan'i Joda hoe indro Andriamanitra reo.
indro Jehovah tompo ho avy amin'ny heriny ka ny sandry ny any no anapaka. Indro ny valim-pite atolony dia ny aminy ary ny valinaso nomeny teo anoloany. Iandro ny ondro ny tahaka ny mpiandro ondry izy, ny sandry no nanangona ny zanak'ondry ka hotrotrony eo tratrany ireny. Ary roahiny ny adana ny ampianahany. Amen. Ray masino manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ray avana malala, ho aminao ny fiadanan'i Jesosy Kristy ilay mpanavitra anao. Mofinaina izay novakina tamintsika teo ka henontsika ny Isaia 40:7-20 dia milaza fa Andriamanitra mampahery ny olona ny voalaza eto ka ilazana fa ho avy izy amin'ny heriny hamonjy azy ireo ka hisotony mpiandry ny Israely. Ka noho izany angoniny izay lasa lavitra, angoniny izay lasa lavitra. Tonga lavitra an'Andriamanitra ireo vahoaka rehetra vokatry ny fandikanany didy voalohany tamin'ny nanompoany an'Andriamanitra hafa ka nalasa ho babo azy ireo tany Babilôna. Sady lavitra an'Andriamanitra amin'ny lafiny ara-panahy no lavitra ara-toerana satria tsy ho jeritra le maintso. Ankehitriny dia mitondra teny soa mafaly fa vita ny adiny ary voavela ny elo ny andiny voalohany. Ny famelan'Andriamanitra ny heloka izy ireo no fiatombohan'ny asa fanangonana ireo vahoakany. Haneho ny heriny amin'ny Andriamanitra azy izy ka ho tafaverina avokoa izay sisa. Jesosy Kristy avana, ilay mpiandry tsara nandatsaka ny rano mba hamonjena ny olona rehetra, fa ankehitriny kosa ao amin'ny Kristy Jesosy ianareo izay lavitra fahiny dia efa manapanaka ekeny rahan'i Kristy. Zava-dehibe zany ravana zany ambaran'i Jesosy zany, na lavitra no nakaiky eo akaikinao Andriamanitra. Ary Jesosy Kristy mameantoka izany araka ny Efesiana 4:13 vakina tamintsika teo. Mitantana ireo marefo izy, zany koa ravany Andriamanitra, mitantana ireo marefo. Tsy eo an'Andriamanitra mandritra zany fanangonana zany ravana malala, ny fomba hitantanana ireo vahoaka iverina ao aminy indray. Ampatsihiviny fa ilay sandra ny mahery mitondra azy nivoaka tany Ekipta no mbola hitrotrondreo mbola kely hery ireo zanak'ondry ny 12 tapa faharoa. Hoe ohatratra hiala ny mpahababona, maneho fiarovana lafatra zany ravana satria tsy misy marombaka azy eo tanana. Ny zanak'ondry mbola minono, marefo ary tsy maintsy kenakenainy dia hoentiny miadana. Jesosy ravana dia mijery manokana ireo mila vonjy ary zany. Eto anatin'ny olana sy ny sisa ianao, jery ianao Jesosy, apetrao amin'ny zavatra rehetra, alekio izy hiandry ianao. Raisy zany ravana voninahitra Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo, misaotra no nofinaina nomenao izay milaza fa mampahery ny olona Andriamanitra miheriny hamonjy azy ireo ka tsy eo ny toy ny mpiandry ny ondry ka angoniny izay lasa lavitra ka hitantanany marefo. Tompo, ameraka manokana ny tokantranony aminao izahay, ho tarihinao ka ianao no miara-manapaka sy mandidy aminay ary toerana izany eny hamonjy sy hampahery anay amin'ny zavatra rehetra. Tompo, teo ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka anasanareo marary mila ny vavakay, ampirezinao ireo manamanjo, anomanareo maresokolona sy sahirana, tsinjovanareo any ampigadrana, hitahinao ny fiazakazahanay sy ny asanay ary ny fikasanay, ny fianarana satria ampy mizara ho anay mantsy ny fahasoavanao. Tahiny fierinanay ka asa mahery ny fananao masina amin'ireo tompona raim-panjakana sy ny vahoaka malagasy hididiny aminao Jesosy Kristy. Ny vavakay dia ataony anaran'i Jesosy Kristy ilay mpanavitra sy mpamonjy anay, nampiombona anay amin'ny vavaka manao hoe: ranay eo izay ny an-danitra, ao masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Meo ny anio izy anona sahaza ao anay, ary mamela ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafany amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa fotoana ravina nitsodrana tolotra anao aminaran'i Jesosy Kristy. Ilay Andriamanitra loharan'ny fanantenanany hameny fifaliana sy fiadana tanteraka anareo no ny finoanareo, mampitomboana be dia be ao aminareo ny fanantenana no ny sery ny fanahy masina. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.